Jesosy. Mitsangana ary dia hisaotra ny tompontsika ankasitraka ny amin'ny saripedin'ny fotoanandroany izay iarahantsika amin'ny tompondray. Sakafo ny eo anatao fonao omeo feo ny finoanao asa raha tao tena misaotra sy mankasitraka izay amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra ny amin'ny fitarihanao sy ny fitantananao, misaotra ny amin'ny famindraponao, misaotra ny amin'ny asarbidin'ny fanatrehanao maraina, misaotra ny amin'ny teny marina, ny amin'ny teny fiainana, misaotra ny amin'ny sekoly. Misaotra fa eo foana ianao manohana, manangana, mampijoro. Ankasitrahanay ny fitantananao, ankasitrahanay ny fitarihanao, ankasitrahanay ny programanao. Misaotra raha eo amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy venina masina sy manan-kera avy Nazareta. Ao koa voata izay rehetra manatrika an'ity fotoanandro maraina ity, tsy alamaina, nizaniza na izay manaraka amin'ny Facebook live na izay manatrika eto, mametraka ny fanjakanao aloha-laharana izy, hanampy azy ho azy ny zavatra rehetra amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy Tompo. Mitenena aminay mitenena aminay hatrany, mitenena aminay zava-baovao, meo anay ny fahalalana, ny fahatakarana, ampianaro izay mba hanampahendrena hampiatra ny zavatra fantatray amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Antsika ity mahatsara ho an'i Jesosy, mamerina ny fiarabanantsika amin'ny anaran'ny Tompo, mahazo toerana vetivety tonga soa eto amin'ny sekoly andro amaraina ianao. Hoy ny Romanina toko 10 ny andininy 17. Romanina toko 10 ny andininy 17 amin'ny anaran'i Jesosy. Koa ny finoana dia avy amin'ny toriteny, ary ny toriteny kosa dia avy amin'ny teniny ny Kristy. Ao amin'ny dikateny fototra izy moa dia manambara hoe avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Rehefa miteny Andriamanitra dia lasa finoana ao anatinao izay. Inona ny tsaroanao fa ny tenenin'Andriamanitra dia izay ny lasa finoana ao anatinao. Galatiana toko 4:7 dia milaza amin'ny anaran'i Jesosy hoe ka dia izay amin'ny finoana no tahiana mba amin'ny Abrahama mpino. Tsy maintsy miresaka finoantsika izany raha miandrandra fitahiana ihany koa ianao, ary izay no resantsika androany, hiresaka finoantsika. Ny teny izao Andriamanitra hoe Abrahama, hitahanao aho. Rehefa avy niteny Andriamanitra dia nisy finoana tao amin'ny Abrahama, dia nitahiana Andriamanitra tokoa i Abrahama. Exodosy toko 12:5-7 zao afandray ty amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny zanak'Israely nanao araka ny tenin'i Mosesy ka nangataka firavaka volafotsy, firavaka volamena ary fitafiana tamin'ny Egyptianina. Rehefa avy nandre direktiva avy amin'ny Mosesy zanak'Israely dia nangataka tamin'ny Egyptianina, dia nahazo, dia nahita fity, dia voatany. Ao ve? Tsy inisiativan'ny zanak'Israely ny nangataka, fa zavatra voarain'i Moizy avy amin'Andriamanitra nasaina tao no mivadika finoana niteraka vokatra atao hoe fitahiana. Ny tena marina ary io teny lazain'i Moizy io tamin'ny Abrahama fa tsy niepita, dia rehefa nitokana afaka tany amin'ny dezera ny zanak'Israely vao nampitahin'Andriamanitra tamin'ny Mosesy hoe zao anie ny Abrahama razambenareo tamin'izany. Zay ko azonareo ve izany teneko izany ve? Dia Andriamanitra efa hoe ho tsaraiko ny firenena nandevy ny taranakao, te hivoaka hitondra harem-behivava be nareo fotoana izany. Aleluia. Hiresaka vetivety ny amin'ny fahasamihafan'ny tenin'Andriamanitra sy ny soratra masina. Ao amin'ny soratra masina misy tenin'Andriamanitra, fa tsy tenin'Andriamanitra avokoa ny ao amin'ny soratra masina. Aleluia. Rehefa niteny zao Samsona hoe andeha hitady vady, sy tsy Andriamanitra izany miteny izany fa Samsona. Ao dikan'izay soratra masina izay resantsika izay. Zao voalaza ny Timoty 2:7. Timoty 2:7-5:10 ka hatramin'ny 7:17. Amin'ny anaran'ny Tompo, fatro ny fony voazaza ianao ry Timoty dia efa nahalala ny soratra masina, izay mampahendry ianao amin'ny famonjena amin'ny finoana izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Fa izay soratra rehetra nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra, io ilay soratra masina, dia mahasoa koa ho fampianarana, doctrine, ho fandresen-dahatra, conviction, ho fanitsiana izay diso, correction, ho fitaizana amin'ny fahamarinana, education. 9:10 mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra ho vonona tsara ho amin'ny asa tsara rehetra. Ilaina sa tsy ilaina soratra masina? Ilaina. Fa raha ny tenin'ny boky Romanina dia izao,
Izay lazain'Andriamanitra no miteraka finoana. Fa ny soratra masina tsy hoe miteraka finoana, fa miteraka an'ireo zavatra ireo: doctrine, conviction, correction, éducation. Ny soratra rehetra voalaza eto izay mahakasika ny bokin'ny Genesis ka hatramin'ny bokin'ny Malaki, dia hoy izy Paoly hoe mitondra fampianarana, manampy ianao, mandresy lahatra, manintsy, mitaiza, fa izay nolazain'Andriamanitra no mitondra finoana. Atsangana ny tanan'izay maheno tsara hoe, dia misy fotoantsika mieritreritra hoe dia ahoana izany le niresantsika hoe zao voalaza amin'ny Baiboly hoe Jehovah mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory ahy, nefa izy zao tsy Andriamanitra no niteny fa Davida. Ao dia ity mivalina. Hoy izy ny Korintianina faharoa toko fahaefatra ny 7:12 ny anaran'i Jesosy. Ary satria manana an'izany fanahy amin'ny finoana izany indrindra izahay, araka ny voasoratra hoe mino aho ka dia niteny, dia mino koa izahay ka miteny. Manao mety olo miloatra miresaka ilay izy. Ny finoana talohana tongavan'i Jesosy dia finoana miankina amin'ny zavatra ety ivelany. Fa rehefa tonga Jesosy dia lasa nankinina tamin'ny zavatra napetraka ao anatinao. Asondray dia jerevantsika ny Filemona toko 1:9 amin'ny anaran'i Jesosy. Mba hiasa mafy ho an'i Kristy ny fiombonana avy amin'ny finoana ao, amin'ny fahalalana tsara ny zavatra rehetra izay ao anatinareo. Ny karazana finoana resahan'i Paoly eto amin'ny boky Filemona dia finoana miainga amin'ny zavatra avy ao anatinao. Zao anefa tsisy ninona ao anatinao raha tsy tonga Jesosy. Tsy haiko azonareo ve zany réflexion tsotsotra zany. Rehefa tonga Jesosy vao nampidirina ao anatinao ny fanahiny, vao nampidirina ao anatinao ny heriny, vao afaka en communion sy miombona aminy ianao, ary afaka tafateotra ao anatinao ny teniny. Zany hoe talohan'ny fahatongavan'i Jesosy zany dia tsy afaka niainan'ireo ny olona taloha. Ianao olona vaovao, misitraka mihoatra noho ny olona taloha. Dia hoy izy ny boky Filemona, epistily nosoratan'i Paoly amin'ny Filemona hoe le finoana ao anatinareo izy tsy miainga amin'ny zavatra ety ivelany, fa miainga amin'ny zavatra avy ao anatinareo. Satria ny zavatra novain'i Jesosy nampidirina sy tafiditra ho ao anatintsika. Ny finoana amin'izao zany finoana miainga amin'ny zavatra avy ao anatinao. Izay maha-important ny fahafantaranao ny zavatra ao anatinao, satria miainga avy amin'izay zao ny finoanao. Eo amin'izay le izy. Taloha Abrahama nandre hoe miainga, izay vao nino. Androany ianao maheno an'Andriamanitra miteny avy ao anatinao, dia manatateraka zavatra anankiray ampinoana. Rasoarany. Raso vetivety ny fanahy amin'ny finoana, manaiky fetsika aloha misy ny fanahy amin'ny finoana. Fa manintsika manaiky hoe misy ny fanahy amin'ny finoana. Satria voasoratra fa misy ny fanahy amin'ny finoana. Ny fanahy amin'ny finoana zany mihaino tsara tsika, ny fanahy amin'ny finoana dia manome tsindrimandry mi-inspiré, dia voasoratra ny Baiboly. Rehefa ao anatinao ny fanahy amin'ny finoana, dia lasa finoana Baiboly. Rasoare. Rehefa tsy ao anatinao ny fanahy amin'ny finoana, taloha zany resantsika izany, dia izay renao avy amin'Andriamanitra ihany no mivadika finoana. Fa rehefa ao anatinao ny fanahy amin'ny finoana, dia ny Baiboly iray manontolo lasa référence azonao iangana ampinoana. Satria ny fanahy amin'ny finoana nanoratra ny Baiboly, dia rehefa en communion amin'ny fanahy amin'ny finoana ianao dia lasa misokatra ho anao ny finoana avy amin'ny Baiboly iray manontolo, fa tsy avy amin'izay nitenenin'Andriamanitra rery. Izay azonareo ve zany? Zao le izy nefa beazan'ny olona te hisitraka an'ilay finoana avy amin'ny fahafenoan'ilay Baiboly, nefa tsy en communion amin'ny fanahy masina, dia miraty zavatra. Satria le izy tsy hoe mandray teny ianao dia tonga dia azonao le finoana, fa tsy maintsy en communion amin'ny fanahin'Andriamanitra aloha ianao, izay mahatonga ilay fanotronana. Tsy maintsy mihavana aloha ianao, manatsara ny fifandraisanao amin'Andriamanitra, miray aminy, manamboatra ny fifandraisanao aminy. Renao mihitsy hoe en communion amin'ny fanahy masina ianao, dia manomboka misy finoana teraka na dia izay nitenenin'i Abrahama ary. Satria inspiré-ny fanahy izy tamin'izany. Tsy haiko azonareo ve zany? Ao ve mazava ve le izy? Rehefa miteny mivantana Andriamanitra, misy finoana.
Rehefa tsy miteny mivantana Andriamanitra, tsy voatery ho voarainao ilay finoana. Azonareo ve zany? Pasteur Sandra Vedetika, zafady indrindra tompoko. Ohatr'izao ilay izy. Ohatr'izao. Miteny mivantana Andriamanitra. I Abrahama mianga. Tonga dia mivadika finoana izy satria rehefa miteny Andriamanitra dia finoana. Zao ny limitin'izay raha tsy mandeha an'Andriamanitra ianao. Ditanareo, izay no namboarin'i Jesosy. Satria nafeo ren'olona tamin'Andriamanitra tany ary i Abrahama. Nosoratana anaty Baiboly dia mbola tenin'Andriamanitra foana iny, tsy marina izay. Fa mbola niposein' Jesosy lavidavitra kokoa. Satria ny inspiration au Baiboly dia avy amin'Andriamanitra. Izany hoe misy sorsana finoana miafina eny anaty Baiboly, fa tsy misokatra izay raha tsy nampidirina ao anatinao ny fanamasina ny inspiré ilay Baiboly. Androany anatinao fanamasina le ny inspiré ilay Baiboly, dia rehefa en communion ny fanamasina ianao, dia tsy hoe finoana avy amin'izay nolazain'Andriamanitra intsony, fa finoana avy amin'izay nampanoratan'Andriamanitra. Merci pasteur. Zao zany. Ianao zany mamaky salamo, misy salamo ao tsisy tenin'Andriamanitra. Aza miketritra ianao fa mba nitady aloha izy vao mantantara izy. Misy salamo ao inspiration ilay izy. Ianao no ariko, ianao no famonjena. Tsy Andriamanitra izany miteny izany fa ianao. Azonareo ve ilay izy? Fa fanamasina ihany no mi-inspiré an'i Davida. Oh, hey, hi! Fantatrao ve? Omaly zay nanao ity discussion ity hoe David io tao amin'ny tempolo nanoratra salamo. Satria rehefa eo amin'ny fanatrehana izy vao inspiré. Rehefa mandeha miady izy, andeha miady ianaoko. Ary Andriamanitra tsy hoe miady miaraka aminao, fa Andriamanitra mametsodrano any amin'ny tempoly, fa ianao mandresa any ampetrehana ady. Fa rehefa tonga Jesosy dia namboarina sy novaina izany. Androany ny Andriamanitra ny Hebreo, izay lasa Andriamanitra ny jentilisa mandray an'i Jesosy, tsy mionona ao amina toerana anankiray, satria tsy tranona rafitra tanan'olombelona intsony nanaovany fanekena, fa olona. Dikan'izay nahakatina azy ny toeram-pivavahana, misy trano fivavahana be dia be, afaka mbola miantso an'Andriamanitra nanateraka indray izay olona izay mity hafa-mafo an'Andriamanitra moa e. Tsy haiko hoe mazava ve izany e? Satria ny fanahy finoana no mi-inspiré ny Baiboly, misy finoana miafina ao anatin'ny Baiboly rehefa en communion amin'ny fanamasina ianao. Fa raha mbola tsy en communion ianao dia tsy maintsy mitsimpona an'izay nolazain'Andriamanitra mivantana. Izay mahatonga ny Baiboly teny Anglisy atao amin'ny loko menamena. Ny tenin'i Jesosy rehetra satria ireny ny fototry ny finoana raha mbola tsy en communion ianao. Mazava ve zany? Mazava ve pasteur? Raha mbola tsy en communion ianao, izany hoe ao amin'ny dingan'ny fanosorana zany dia miainga ao amin'ny parole exacte et directe de Dieu ianao vao mino. Fa rehefa en communion dia miainga amin'ny écriture sainte inspirée ianao dia efa afaka mino. Satria en connexion amin'ilay Andriamanitra nampanoratra. Tsy mijanona fotsiny eo amin'ilay Andriamanitra ny teny mivantana, fa lasa tafandray amin'ilay Andriamanitra nampanoratra. Tena akaikinao, lasa mifandray ianao hoe amin'ilay Andriamanitra nampanoratra. Manomboka eo amin'izay, na zavatra tenenin'olombelona ary lasa révélé finoana ao anatinao. Satria inspirén'Andriamanitra daholo ny Baiboly iray manontolo. Hitanao, tena mila misaotra an'i Jesosy tsika ny amin'ny fahatongavan'ny fanahy sy ny nampidirana ny fanahy ho ao anatsika. Amen. Lasa zakanao ny mandre an'Andriamanitra miteny amin'ny alalan'ireo fomba fiteny ao anaty Baiboly. Alléluia. Alléluia. Raha miteny zao hoe reny Egyptiana hitanareo hatramin'izay reny. Inona toy an'izay? Tsy hitanareo intsony mandrakizay. Iza ny teny an'izay? Iza ny teny an'izay? Mosesy ny teny an'izay fa tsy Andriamanitra. Fa rehefa en communion amin'ilay fanahy inspiré amin'ny Mosesy ianao, dia afaka hivadika finoana ao anatinao koa, na dia izay mety ho teniteny am-bavan'i Moïse aza, fa inspiré ny fanamasina, moa ilay fanamasina inspiré efa en communion aminy ianao. Dia lasa misy impact rehefa miteny koa ianao hoe reny hitanareo hatramin'izay reny.
Tsy hitanareo tsony, lasa misy fiantraikany. Mba tonga ilay tsisy fiantraikany zany tsy en communion tsika. Dia raha vao tsy en communion tsika amin'Andriamanitra dia mionona amin'izay teneny mivantana. Tsy maintsy mitsipona ianao ohatra hoe amin'ny boky Genesis zao tsy ny Genesis ny toko rehetra dia misy an'Andriamanitra miteny daholo, misy tantaran'i Abrahama sy ny fahadalana eraka tamin'ny Agara ao. Mihaino ve tsika e? Fa maninona ary zany no resahana andro amaraina pastera? Maninona pastera? Azafady fa mahatsiaro an'izany rehefa nanontaniana ny zanakety mbola kely. Inona ny asa tatanao? Pastera. Inona ny asa mamanao? Pastera. Zay zany. Alleluia. Mety misy razam-be tany aloha tany mety miteny ohatr'izay dia mipitany amin'ilay zaza izay teoriana. Menoy a. Lasan'ny Baiboly iray manontolo mi-inspiré finoana satria en communion. Ohatra mi-insiste hoe en communion. Ianao zany raha vao tsy miditra amin'ny communion dia tsy inspiré finoana ny Baiboly. Eo zany mahadiso an'ilay hoe raha iso ny Baiboly dia mandraisa finoana. Tsy automatique ilay izy raha tsy en communion fanamasina ianao. Amen. Ary ny amen. Ary ny finoan'Andriamanitra zay amin'izay ilay izy. Zay mahatonga teny hoe manana ny karazana ao amin'izay niteneniny sy ao amin'izay nampiteneniny ary amin'izay ao amin'izay nampanoratany. Fa ny finoanao ao amin'izay niteneniny point. Jereo tsara Romana 10:17 avy amin'ny toriteny avy amin'izay nitenenina word of God. Raha vao ankoatran'izay zany dia tsy miteraka finoana. Zay izy ilay dingana voalohany. Dingana faharoa, rehefa en communion amin'Andriamanitra ianao dia ny fanahy finoana mihitsy ny lasa ao anatinao ilay fanahy ni-inspirén'ny Baiboly iray manontolo mahatonga anao ahita finoana amin'izay rehetra nampanoratan'Andriamanitra. Ka na ny bokin'i Estera tsisy resaka Andriamanitra mihitsy ara ohatra. Anareo marqué an'izay ve ianao? Dia lasa finoana rehefa en communion ianao. Fa raha vao tsy en communion ianao dia ohatry ny rivotra fotsiny izy ny famakianao azy. Rehefa tonga Jesosy dia nampidirina ao anatsika ny fanahiny. Tsy finoana miainga amin'ny tenin'Andriamanitra ny fotsiny intsony na dia ilaina azy zany, fa lasa mihoatra miainga amin'ny fanahin'Andriamanitra ao anatinao. Tsy limité eo amin'ny parole directe intsony fa avy amin'ny écriture inspirée. Mihitatra ny référence azonao amelomana finoana. Ary io tsy automatique araka ny voalaza sy zava-panahy ny resantsika. Ny zava-panahy mila fahatakarana sy fahalinana. Tsy hoe tonga eto ianao dia hoe te hisitraka an'izany fotsiny fa mila mahaliananao sy mampangetahitanao zany mampireagir anao mahatonga anao andray mesure hoe za te hisitraka ny finoana miafina ato Baiboly. Inona ny tokony ataoko? Tia mivaliny communion. Dia miditra ianao dia mahita. Amen. Iny hoe Romana 10:17 miteny Andriamanitra dia mino ianao. Korintiana faharoa 4:13 rehefa ao anatinao fanahy finoana, ianao indray mino dia miteny ohatry n'Andriamanitra miteny indray ianao. Maty ilay izy. Hitanareo ao amin'ny fanosorana miteny aloha Andriamanitra vao mino ianao. Ao amin'ny fanotronana ianao indray no mino meloha dia miteny ohatran'ny hoe mampiteny an'Andriamanitra eo am-bavanao. Fa en condition aloha communion fa tsy hoe conviction. Tsy hoe tiako izany, tsy ampy. Mandresy lahatra azy amin'ny fampianarana izany, tsy ampy. Raha mbazaha zao tsy ampy. Communion. Miditra, miombona amin'Andriamanitra. Zany miombona amin'Andriamanitra zany tsy akikely zany fa akibe. Sy nanao an'izany ianao tamin'ny mbola kely? Miombona. Ndao izay miombona izany? Akibe. Ka raha vao misaratsaraka amin'Andriamanitra man-kevitra, man-toetra, ho hitantsika ireo avy eo dia tsy tafiditra ao amin'ilay finoana miafina ao amin'ny fahafenoan'ny Baiboly ianao. Samihafa ny fandresen-dahatra sy ny finoana. Zay mahatonga antsika ilay resaka teo hoe ny tenin'Andriamanitra miteraka finoana ary ny soratra masina miteraka fandresen-dahatra. Asan'ny Apôstôly 2:20 minaran'i Jesosy. Fa Paoly nahery nandresy lahatra ny jiosy teo mason'ny olona ka naneho marimarina tamin'ny soratra masina fa Jesosy an Kristy. Iny hoe fa Paoly nahery nandresy lahatra ny jiosy teo mason'ny olona ka naneho marimarina tamin'ny inona hoany? Tamin'ny soratra masina. Niainga tamin'ny soratra masina Genesis ka hatramin'ny Malaki, Paoly nandresy lahatra fa Jesosy ny Kristy. Jaona 23:1 ny anaran'i Jesosy.
Fa voasoratra zao, inona le zao resahana io, ny filazantsara sy izay nitenen'i Jesosy mivantana, mba inonareo fa Jesosy ny Kristy. Ohatran'ny hoe jeu de mots izy, fa raha mba mazava aminao izy andro amarina dia tsy matiantokantsika miaraka eto. Rehefa miteny Andriamanitra tonga dia finoana. Rehefa mampiteny Andriamanitra dia fandraisan-dahatra. Tao amin'ny soratra masiny Paoly nandresy lahatra le Mesia niteneny iny Jesosy. Le zao iny ene Jesosy nandresy lahatra. Fa rehefa niainga avy amin'izay nitenen'i Jesosy amin'izay Paoly, tonga dia finoana amin'izay tonga tao anatin'ny olona, satria ny finoana dia teraka avy amin'izay nilazay n'Andriamanitra. Alleluia. Fanahinina ny raketina tsoratra izay nitenen'i Jesosy mivantana ao anaty filazantsara, mba inoana fa Jesosy ny Kristy, avy amin'izay nilazain'i Jesosy mazava ho azy. Fandraisanao raha ohatra ka tsy Jesosy no teny Elisha, ohatra hoe John, dia misy conviction tafiditra ao anatinao. I mandresy lahatra John, izy le antony niantsoko, ary za tonga alohany fa izy le tena antony. Izy tanarao mandresy lahatra John, fa rehefa tonga Jesosy tanteraka eto izany, tonga dia finoana iny, satria Baiboly dia marina fa ny finoana dia avy amin'izay lazain'Andriamanitra. Ty taona ity zao ny teny mivantana tamin'ny lehilahin'Andriamanitra Jesosy, fa tena hanotrona hono izy. Tsy fa tokony ho tonga finoana raha manomboka misokatra ny ao anatinao hoe mbola miteny mandrak'androany Andriamanitra, afaka mampiasa fantsona sy miteny amin'ny hafa. Tia ny anairana ianao fa ty taona ity tsy ohatry ny taona rehetra mampikoroka sy mampisahotaka an'izao tontolo izao. Ianao miatrika ny ty taona ity tsy ohatry ny olona miatrika tsy manana teny fikasana. Amin'ity taona ity anotrona anao Andriamanitra. Amin'ity taona ity efa nampananteny Jesosy miteny fa izaho ombanao mandrakariva mba nampatonga fataperan'izao tontolo izao, fa tsy misy zanaka ty iraka ty ka ho ringana avy amin'ny arety mandringana navalana aretin'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Finoana izany resaka anao zany fa tsy conviction. Alleluia. Raha milaza aminao zao hoe Baiboly dia milaza fa nivoaka zareo ny maraina amin'ny Pasika ary tsy nisy nangozozo. Soratra masina zany, conviction zany. Fa rehefa ny communion ianao dia efa tia finoana zany. Inona ny ifandraisa zany paster? Tiako ho azonao izy mba hahafahanao miatrika amin'ny fiainam-pitahianao. Inona ny lazain'i Jesosy momba anao mivantana? Ary inona ny lazain'i Jesosy ianao anaty Baiboly? Alleluia. Hitanareo amin'izay ve? Anaporofoko aminao fa Andriamanitra ny mi-inspiré amin'ny Baiboly na dia mety izay tsy. Rehefa miresaka Jesosy, antanio pasteur, dia ohatran'io Baiboly io firesany. Ohatran'io salamo nampanoratany an'i David io ny firesany. Izany hoe, izy ihany mi-inspiré na dia olona aza nampanoratany. Ankoatran'ilay efa niteneny mivantana. Zay le tiako anairana anao hoe midira ao amin'ny communion mba ahafahanao misitraka le harena miafina ao amin'ny fahafenon'Andriamanitra nampanoratra ny Baiboly ho anao. Amen. Ny zaka ao anaty Asan'Apôstôly 9:22 minaran'i Jesosy, ary Saoly ny maika ny ahery, avereny hoe minena tanjaka, avereny hoe nena hery. Amen. Dia zao ny suitiny, rehefa natanjaka ny tao anatin'ny Saoly dia nandresy lahatra izy. Fa ny finoana, Jaona voalohany 5:1 minaran'i Jesosy, izay rehetra mino fa Jesosy ny Kristy dia nateraka Andriamanitra. Avy amin'ny fahateram-baovao ny fahafahanao fa Jesosy ny Kristy, avy amin'ny tanjaka ao anatinao, avy amin'ny soratra masina renao sy fantatrao mandresy lahatra anao, mahatonga anao afaka mandresy lahatra ny hafa. Izay mandresy lahatra anao ny afaka handresenao lahatra ny hafa. Fa ny finoana mandray an'i Jesosy ianao, fahateram-baovao. Ka izay tsy mandalo fahateram-baovao, sarotsarotra ho azy nino fa Jesosy ny Kristy na dia teneniny azy zany. Dao aritsika hiresaka personazy anankiefatra raha vita. Nametraka fanontania tamin'i Jesosy, nivalian'i Jesosy, le fomba namalian'i Jesosy, ary matoa Jesosy namaly dia mivadika finoana le izy. Le karazana finoana azo avy amin'le conversation ireo olona ireo. Raha mba mahaliana anao zany dia mba mitiafa mafy an'Andriamanitra. Personnage voalohany, Matthieu 26:63-64 minaran'i Jesosy. Dia hoy mpisorona be taminy. Iza le personnage voalohany? Mpisorona be. Ianao ilaza aminay, ianao ve ny Kristy zanak'Andriamanitra? Ahonozy Jesosy? Tsisy manokatra Baiboly nareo fa dia manantena namaky an'ilay sotsy kay. Ozy Jesosy.
voalazanao. Dia ny toyany lazaiko aminareo ozy izy eny io amin'izay fa misy tena akaikinao raha vao miteny Jesosy hoe dia misy finoana tokony ho azonao hoe ozy Jesosy hatramin'izao dia ho hitanareo ny zanak'olona mipetraka eo amin'ny tany ankavanan'ny hery sy avy eo amin'ny rahona lanitra. Raha mpisorona be ianao manatrika dia tsisy azonao zany. Fa raha zanak'Andriamanitra ianao manatrika eto dia ho ampahereziny izany tenin' Jesosy zany ianao. Be ianao ve Kristy? Jesosy tsy namaly hoe ie zany Kristy. Hitantsika rehefa avy eo fa Jesosy tsy mitony teny ho Kristy izany mihitsy, satria tsy any amin'ilay maha-Kristy sy ilay tsy Kristy fa any amin'ilay vokatry ny maha-Kristy azy mihitsy ny tiany hisariana ny sainao. Jesosy zany tsy any amin'ny titre fa Jesosy any amin'ny impact. Inona ny impact ny zavatra teneniny hoe voalazanao, ny dikan'izay mikonfirme tokoa izy fa izy ny Kristy. Ianao zany afaka mizo fa izy tokoa ny Kristy satria izy ny efa nitenen'ny izy mihitsy. Fa miinteresse an Jesosy tsy ianao manaiky ianao Kristy. Zany Kristy, izay rehetra Kristy no avianao. Tsy haiko azonareo ve zany? Tsy tsara ianao manao confession fa tsy tian'Andriamanitra ianao ionina fotsiny eo amin'ny hoe appartenance fotsiny hoe an'Andriamanitra anazy. Dia ozy Jesosy tia ilay finoana tiako hisokatra ao anatinareo. Misy tia eno ve? Mahafinaritra be ity fotoanandroany ity. Ozy Jesosy hatramin'izao dia ho hitanareo ny zanak'olona mipetraka eo tany ankavanan'ny hery. Inona ny dikany hoe tanan'ankavanana? Lavitra sa akaiky? Akaiky. Dikan'izay ho hitanareo ozy izy fa ho akaiky ny hery. Zany hoe tsy haiko misy zavatra tonga ve ao anatinao? Ozy Jesosy raha zany Kristy dia ho akaiky ny hery ianao. Ho akaiky ianao ny hery. Tsy ho zavatra lavitra be intsony ny herin'Andriamanitra. Manomboka androany zany avy dia afaka manantena ianao hoe manomboka androany tsy lavitry ny hery avy ireno manomboka androany tsy lavitry ny hery dia zao ozy Jesosy ho hitanareo ny zanak'olona, olona ndresahany eto fa tsy ho zanak'Andriamanitra. Mazava ve zany? Ny maha-Kristy ny confirmeny tamin'ny fanontanian'ilay mpisorona be ratsy fanahy dia ozy izy hoe ho ataoko akaiky ny herin'Andriamanitra ny olona manomboka eto. Maika zany zanak'Andriamanitra izay nandray azy. Maninona tsara hoe nomeny hery mba ho tonga vao eo amin'ny voan'i Jesosy mitonina fotsiny hoe voalazanao dia efa akaiky ianao ny hery. Fa raha vao raisinao ilay hery dia lasa zanak'Andriamanitra ianao manana an'ilay hery. Dia afa mafy an'Andriamanitra moa e. Faharoa. Androany nareo manao an'izao ozy Jesosy fa hiverina. Inona reo finoana azontsika tsy hoana avy amin'izany tenen'i Jesosy zany hoe androany ny ataonareo ohatr'izao fa raha-pitso hoe hiverina ohatr. Wow! Eo amin'izay anaovana tsinitsinina anao hiverina amin'kery eo ianao. Dasaloha. Tsy hoe hiverina fotsiny fa hiverina miaraka amin'ny hery. Ny confirmen Jesosy mihitsy ilay fanirahana ny Moïse ho any amin'ny Farao tsy ohatrin'izy niala. Izay ny navoan'ny Farao hoe jere Moïse olona nailika fa tsy olona tian'Andriamanitra sy ny vidiny avy amin'ny fahalemem-panahy mitondra ngozona fanjakana. Raha mba nisokatra ny vision amin'ny Farao hoe voasopotika daholo ny royaume 31 ao aorian'ny Ezipta dia mety ny negosy ohatran'ilay Farao resaka tamin'i Josepha io Farao io. Hoe aleo mba halamina tsy asiana raha mandrika, tsy asiana maratra, misaraka tsisy maratra, ary mba tsy potehana izay naorinareo fa aleo honeranay. Tareo le mba minegosy ampahendreny mafy loha, mba fo dia nefa rany renity ireny
maty ny lamatoa dia maty anaty ranomasina koa Farao sy miaramila Laevo sy ny faralahy rehetra. Saison fotsiny zany le izy. Miala amin'ny Pasika lamatoa, eo amin'ny ranomasina mena lahy rehetra. Ho amboarin'Andriamanitra ny fiainanao io. Ho alefa miparitory fotsiny ina no karakaraina voalohany faharoa fa mampanantenanao fa izy rehetra ho fitainy daholo. Izay mampafanotrona anazy mity hafa-mafo an'Andriamanitra moa. Iverina amin'izay nitenen'i Jesosy amin'izay ozy izy hitanareo ny zanak'olona mipetraka eo tany-kavanana ary iverina tsy ohatr'izao foana. Ianao zany aza mieritreritra ny fiainanao ohatran'izao foana. Any amin'izay mety nahalavo anao, iverina mikery ihany ianao. Any amin'izay mety nanenjena anao, iverina mikery ihany ianao. Le izy tsy mikery izesy tamin'ilay olona raha zay koa dia tsy mety indray le izy. Fa ho asehon'Andriamanitra fotsiny hoe io le olona nomezanareo fa tsy mila mezana tsy izy androany fa novaiko ny fiainana dia mba minoa an'le Andriamanitra zay. Tanao amin'izay le izy. Le conviction zany le motif famonjem-panahy foana. Fa tsy hoe ianao. Ho akaiky ny hery ianao dia hisy fiverenana. Ary tonga dia fiverenana masika be mihitsy. Satria io fiverenana io tsy hoe miverina rery ianao. Niverina tamin'ny herin'ny fanahy. Alleluia. Nisany hoe Luc 4:14 milaran Jesosy. Ary Jesosy niverina tamin'ny herin'ny fanahy naka ny Galilea ary niely tamin'ny tany rehetra manodidina ny lazany. Hébreu 11:1-2 milaran Jesosy. Finoana ny fatokininy amin'ny zavatra antenainy, fanehoana ny zavatra tsy hita, fa izany finoana izany na tsara laza ny tolo. Inona ke nampalaza ny tolo? Finoana. Inona nampalaza ny Jesosy? Vakio Luc 4:14 miverina tamin'ny herin'ny fanahy tao anatiny. Hitanareo amin'izay le mahasamihafa le izy. Tany aloha izay mino no malaza. Androany izay manana ny herin'ny fanahy ao anatiny no alaza. Miomana fa alaza ianao. Ary ny ampalazanao tsy hoe alaza kidaladala fotsiny. Lazanao ho ampiasain'Andriamanitra hitondra ny endriny sy ny vonany mba hampiaiky firenena maro zao tontolo izao. Fa mbola misy Andriamanitra velona ary miaraka aminao izy ary ho aseho eo amin'ny fanetretenanao ny fisandratany amin'ny anaran'i Jesosy. Ka faharoa Petera. Matthieu 16:17. Matthieu 16:17 anaran'i Jesosy. Ary namaly Simona Petera ka nanao hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona. Dia hozy Jesosy taminy sambatra ianao Simona Barjona fa tsy nonofo mandramby maneho anao zany fa ndraikitra any an-danitra. Inareo marika anao tsy niteny izy hoe marina zany fa zany Kristy ary tandremo fa tsisy Kristy ankoatrany. Tsy titara ny teneniny fa tonga dia misy fahasambarana ao ambadika izany. Ohatra maika be fa ndasa aloha. Enoy tsy ny maha Kristy azy ny nanetsehany finoana. Fa hozy izy ny ray avy any an-danitra maneho anao révélation Petera. Misy fahasambarana ao ambadika izany. Zao nan sokafan'i Jesosy teto avy amin'ny zavatra izay niteneniny tamin'i Petera. Misy fahasambarana ao ambadika ny révélation. Ianao zany tokony ho sambatsambatra rehefa mandreny fanazavan'Andriamanitra ny ao am-pony ny teny. Ohatry ny tenen'i Jesosy io. Petera amin'io tsy kopinina mihitsy hoe sambatra ho n'izy. Ampitenen'ny fanahy fotsiny izy fa tsy mahatsara teny hoe sambatra izy. Raha tsy Jesosy ny teny hoe sambatra ny hainao tena sambatra ka problème ny pasteur za tsy manana fiara. Manana tongotra? Manana BMW pied? Hitanao, ohatrany tsy renao ny fahasambarana mbola salama ny tongotra. Hitanao toy vavolombelon'ny pasteur Io Bomaly, pasteur Tafara, efa tokony tapahana ny tongony. Rehefa tapaka ve ny tongotra voatsapa hoe tena sotra Jesosy tamin'izany. Teny androany dia misoratra mbola salama, tomady, velona, matanjaka, mety matanjaka tsisy vola fa matanjaka. Mba hisory aloha le misy. Fa ohatrany hoe tsisy ninona mihitsy ao avy amin'ilay tsy misy. Hitanareo rehefa tena dinihana dia izay mihitsy le tsy tian'i Jesosy. Ianao mandaboriboritsy ny tsisy vola za zany tsy sambatra. Anjo misy olona manam-bola be fa velom-potsiny ao anatin'ny hôpitaly sady tsy mahatsiaro saina ny lanin'le masinina ny volany. Mena safidy ianao androany. Te ohatran'izay olona manam-bola ampiasay fenao? Sa ohatra ny velombelona ohatra mitsipozipozy. Ajanao izay fiteny izay fa tsy mitsipozy tsara. No. Hitanao, le toe-tsaina mihitsy ankehitriny Andriamanitra voaziny eny. Onne pasteur tsy maintsy misy foana manana ohatranareo dia misy foana tsy manana ohatranay. Le anao miteny an'izay mihitsy ny zakaka satria tsy marina za fa laika ny devoly zany.
Tiana Andriamanitra tahina ianao. Fa sao dia tsy manao ilay tokony atao ianao. Any ny problema antsika efa tsy hanenao androany. Sao dia efa tenenina hoe ty atao fa tsy manao ianao. Tena Andriamanitra ty mba atao tsy manao ianao. Dia mifanome tsintsika hoe ka tsitany. Tsy hoe tsitany efa napahitana fa ianao tsy mety manao an'ilay izy. Hozy izy Petera, ianao Kristy zanak'Andriamanitra velona. Jesosy tsy niteny hoe ia zany Kristy. Izy tsy mamaly ohatr'izay fa tonga dia niteneniny sambatra ianao. Zao zany raha vao mahazo révélation hoe tokony ho sambatra. Eto zany a fotoanan'ny révélation isa-maraina eto samy fotoana rehetra amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tokony ho fotoana amin'ny fahasambarana. Tsy mahentehaka ao an'Andriamanitra. Ianao zany miomana avy any an-trano any vavaka hoe Andriamanitra raha vao misy révélation indray zao tonga ao dia sambatsambatra indray zao a. Finoana zao zany satria Jesosy niteny an'izany. Tena kikinao satria Jesosy niteny an'izany hoe ozy Jesosy eto misy fahasambarana ambadiky ny révélation directe. Ozy Jesosy Petera connecté amin'ny supernaturel tsika zany Tsy haiko ohatrany tsy midika ninina amin'olo izy hoe sambatra Petera. Sambatra masin-dapiera ny ainan'izany. Tena boriborianao fotsiny le olona ny ainan'ilay izy fa tsy mahalinanao ny mba hiainan'le ny ainany hoe raha miteny anao zao Jesosy hoe Petera en connexion amin'ny supernaturel ianao zany dia ianao tonga dia mialina be ny Jesosy Petera foana nefa tsy mba misokatra amin'ny fahatsara-panahy hoe wow possible ny olona tsy manana fanahy. Petera ne mbola tsy nandray an Jesosy. Jesosy mbola eo anoloana io. Raisiko aninona? Rehefa avy nitsangana tamin'ny maty Jesosy ho azo raisiny. Petera tsy manana ny fanahy no inspiré ny fanahy nitenen'i Jesosy hoe ary connecté nareo zany possible ianao zany afaka ho connecté amin'ny supernaturel. Zay ilay tiany Jesosy teneniny. Satria ny rainao avy any an-danitra mahazatra be zany ny antenina ny Petera ho azo teo ianao koa. Ny ianao ary tsy vitany hoe mahazo lavitra be fa mahazo ao anatiny be satria efa ao anatiny indray izy. Mangetaeta ianao connexion amin'ny supernaturel. Finoana fahatelo resahan'i Jesosy, ny ray anie afaka maneho zavatra avy any an-danitra. Ianao zany isaka miaona amin'Andriamanitra afaka tonga ohatran'ny Petera hoe tafateny an'iny zavatra iny misy zavatra afaka révéleny. Amen. Petera tsy mbola nanana fanahy fa ny révéleny fanahy. Révéleny fanahy ny tontolo maha-Kristy sy ny maha-Kristianina. Zao isika miresaka momba ny Kristy tsika dia ianao miresaka momba maha-Kristianina anao. Raha ihany zany. Raha miteny zao Kristy hoe ho avy ny zanak'olona eo ankavanan'ny hery, to dia apetrao amin'izay ny Kristianina koa eo ankavanan'ny hery akaiky. Tanareo ve tsika rehefa le hoe hanao intervention eman'olona ihany ny bras droit ina dikan'izay? Eo an-tany ankavanany tsy azo koa ianao. Androany ianao ny bras droit ny herin'Andriamanitra. Tsy mahentehaka ao an'Andriamanitra. Personnage fahatelo, Jaona mpanao batisa. Matthieu 11:2-6 minaran'i Jesosy. Ary rehefa reny Jaona tao an-tranomaizina niasa nataon'i Kristy fa naniraka dia naniraka amin'ny mpianana izy dia nanao taminy hoe ianao nga le ho avy sa mbola hafa nandrasantsika? Inona ny fanontaniana? Ianao va Kristy? Izy indray mametraka fanontaniana fa izy tokony hametrahana fanontaniana. Dia namaly Jesosy. Iny indray valiteny Jesosy anie mandehana. Ndona antsika notany hoe ianao ve pastery aja? Ty zao valiteny pastery aja mandehana. Hitanareo mahatonga ny olona fanina rehefa miresaka Jesosy. Satria tsy ampy révélation ny olona miresaka amin'ny Jesosy. Toy izy koa izy. Fanontaniana petraka. Ianao ve le ho avy sa mbola hafa no andrasantsika? Ampiarahany amin'ny fiandrasany koa zany Jesosy hoe andrasantsika. Tsika sy ianao miara-miandry eto. No! Izy le andrasany, ianao le miandry. Ianao le vonjena izy mpamonjy. Izy Kristy, ianao Kristianina. Izy Mesia, ianao samy hafa zany. Izy Andriamanitra, ianao zanak'Andriamanitra. Izy matoa, ianao manaraka. La matoa e. Madiso le matoto. Diso iny tsy matoto izy fa matoa. Alleluia. Mandehanareo. Ambarao amin'ny Jaona zao renareo sy hitanareo zao. Ohatra ny teteny Jesosy hoe tsy important hoe za ve le izy sa zany tsy izy fa any amin'ny résultat miaona. Inona le résultat? Mahiratra ny jamba. Afaka mandringa. Diovina amin'ny boga. Malady ny marainina. Tandremy sao de gaga. Misy toyany. Ary sambatra ry Jaona.
izay tsy tafotohana ny amiko. Dika izay tafotohana tamin'i Jesosy Jaona. Ary mino fa eto tsisy Jaona tafotohana amin'i Jesosy. Fa zavatra kely dia tafotohana aminy ianao. Raha vao nofinao fotsiny no entinao miridiridy be raiky ny tanàna eo dia tafotohana aminy, satria misy zavatra tsy ho zakanao amin'ny zavatra izay teneny sy ataony sy tereny. Ianao miteny mila vola bisikleta akatony. Dia tafotohana ianao. Manao koa izany tsy ataony ianona omeny. Mantra hoe tsy zakanao. Ianao tsy mahazaka mahatonga izy midy. Teneny akaikinao izay tsy zakanao dia midy. Tenenao fahalemem-panahy ilay olona akaikinao dia ampaherezo izy izay tsy zakanao hoe dia midy. Dia ny contraire izay ampaherezo azy. Izay zakanao kosa hoe dia misokatra. Fantany apetraka, iza manidy dia iza manokatra. Andriamanitra rehefa zakanao sy tsy zakanao. Tsy hoe décision unilatérale fotsiny hoe zakanao ilay izy dia tsy omeny. Ka rehefa zaka io dia omeny. Rehefa tsy zaka io dia tsy omeny. Ahoana kosa moa no hanomezanao zaza hibata an'ity bafila be ka tsy henjera eo aminao. Izay ilay mahatonga rehefa tsy zaka ilay izy dia mbola tsy omeny. Rehefa melehibe, aokitsika elehibe. Hoy Jaona ny salasala tao am-ponja. Ianao ve ny Kristy voalaza fa ho avy? Satria raha ianao mantsy ilay ho avy dia efa tonga izany ianao. Dia maninona ato aho izany matoa. Tanao izay ilay tafotohana. Maninona ato izany aho raha ianao ny Kristy? Fa ny tenin' Jesosy, fanahy ny alima an-datsakafo, fanahy ny alima mpanjavona ao anatinao. Inona koa mampijanona ao am-ponja ao? Matafotohana ny Jaona ny andren'i Jesosy tao am-ponja. Nefa Jesosy tsy tokony nandrasana fa ny fanahy ny alita ao aminy tokony provoquer miracle be dia be. Dia nahavariana fa Jaona hono tsy nanao miracle. Misy zavatra be dia be tsy niseho izany. Ka ilay izy tsy hoe nomena dia miseho azy. Izay fonina ilay zavaina, tsy hoe nomena dia miseho azy. Tsy hoe nomenanao ny herin'Andriamanitra dia miseho azy ny herin'Andriamanitra. Tsy izay ilay izy ka. Malemy fanahy ianao vao miseho io. Na dia efa nomenanao azy. Ao ary. Tsy namaly finoana momba ny maha-Kristy azy Jesosy. Izy sy niady hevitra hoe Kristy sa tsy Kristy, fa ny insisteny Jesosy, izao no mitranga rehefa eo Kristy. Andro amin'ny maraina izao ny zavatra ilainao tsy hoe Jesosy ve ny Kristy sa tsy izy, fa zavatra ilainao dia izao, raha izy ny Kristy ka eto izy dia inona zavatra mitranga? Dia hozy Jesosy mahiratra ny jamba. Dia hitanareo mahatonga le jamba nahiratra amin'ny Jaona toko fasivy andivy dimy amby roapolo, izao no teneniny. Tsy fantatro na mpanota izy na mpanota na tsy mpanota. Niady hevitrareo anareo fa ny zavatra fantatra dia izao jamba teo aloha dia mahiratra izao. Na hiteniteny foana areo fantatro ny ainako nandritry ny 40 taona hatrany am-boaka. Dikan'izay, eo amin'ny Kristy sa tsy Kristy fa ilay vokatra ilay fiovam-piainana maika mampanantona an'Andriamanitra no hitako. Olona iray angasitrana. Tsy niteny izy hoe ny salasala teo aloha mino azy zao. Na hoe fozy izy vomafy teo aloha afaka zao. Fiovam-piainana ilay vokatra ilay fisian'i Kristy. Ka tsy haiko hoe fivoriana kristianina ve ity sa fivoriana inona? Ianao mamaly fivoriana inona? Kristianina. Eto zany izao Kristy. Karaha eto Kristy mahiratra ny jamba, mandray marenina, miteny mimoana. Dia mety hiteny izany hoe eo amin'izay ilay fahagakana hoe ary mantra. Ka mantra hitoriana filazantsara. Tsy omena vola fa hitoriana teny tsara. Inona ilay teny tsara? Omaly ilay izy ny hitako dia zaraiko aminao. Galatiana 3:8 naran'i Jesosy. Ary satria hitan'ny soratra masina rahateo fa amin'ny finoana no dia nitory ny filazantsara tamin'ny Abrahama rahateo izy tany amin'ny Genesis 12. Efa nisy filazantsara tany amin'ny Genesis 12. Mbola tsy filazantsara an' Jesosy. Mbola tsy filazantsara ny fanjakan'Andriamanitra. Filazantsara. Inona ilay filazantsara? Ny andininy fahavalo vakintsika teo. Ity izany ny message de réconfort et d'espoir ho an'ny mantra aminao no hitahiana ny fianakaviana maneran-tany. Io olona mahantra be io zany mila sokafanao ny vision fa tsy hoe menao vola izy. Tsy vola. Ty vola gospel.
Mahavariana nijamba tsy hoe toy ny filazantsara fa mantra. Dia ina ilay filazantsara? Ampahafantaran'ny olona mahantra io fa ao aminy, ao aminao io ilay mahantra androany io, misy zavatra hitahiana mia rehetra, izay mitsy adika teny fotsiny, ny fianakaviana rehetra maneran-tany. Teny akaikinao aza manambany teny ianao hoe aza manao tsinitsinina ny tenanao hoe mivavaka sy mifantoka tsara hoe io avereny zay ao anatinao io hoe misy fitahiana hoe ho amin'ny fianakaviana. Baiboly miteny an'izany. Inona zany ilay finoana azo raisina avy amin'ny fisalasalany Jaona mpanao batisa sy ny valitenin'i Jesosy? Hozy Jesosy, raha eto ianao mihaona amin'ny Kristy, miova momba fiainanao. Tsy mahainao mainina, tsy haika lasa mivoaka anakabusy angamba ilay amainina fa efa maika andeha. Hozy Jaona, ianao ve ilay izy sa tsy ianao? Valitenina, jamba mahiratra. Ohatry ny tehite izany Jesosy hoe jereo mivokatra. Ohatry ny tehite izany Jesosy rehefa mihaona dia vokatra. Tsy resabe fa vokatra. Tsy ilaina miresaka. Eo anoloan'ny ranomasina mena tsy eo ianao no mila miresaka hoe izany tamin'ny mbola kely nangalatra sosisy. Tsy eo ny ilana an'izany. Iny efa komino efa vita tany aloha be. Eo miantsika finoana ilainao vokatra. Ranomasina mena misaraka tamin'ny maina hita ao ambany eo mirakla miampita ianao mikatona levona ny miaramila fahavalo manenjika. Fa rehefa ny tendrombohitra any ianao no mifantoka miresaka amin'ny Tompo, tia ny zakako, tia ny tsy zakako, tia ilako anao. Reto ny point, eto ny misy azo, eto ny tiako isy aho. Hatreto amin'ny malemy fanahy, hatreto tena reko mihitsy tena tsy voafehako. Nefa te ho tonga eto any fa tsy eo anoloan'ny fahavalo. Tsy eo anoloan'ny Goliath, Davida vao mibebaka Andriamanitra fona aminao ohatry ny ity vehivavy tsy fakapana vehivavy. Afaka atao rehefa miatrika tsy eo ianao vao mitaraina. Zay mahatonga anao mila manana fotoana manokana hitokanana mba ahafahanao mamboraka ny ao anatinao. Any zany no tokony mamboraka Davida hoe za Andriamanitra ohatra mijerijery vehivavy zany. Mila ny tananao mila miova amin'ny masoko. Fa tsy hoe Goliath efa miaraka amin'ny sabatra be mbola mifona aminao fa za nijery vehivavy ho maty eo. Tsy mazava zany mazava zany mazava zany. Raha eo ianao miatrika mihaona amin'ny Kristy, miova ny zavatra rehetra. Andro amin'ny maraina mihaona amin'ny Kristy ianao. Satria fivoriany eto. To dia amboary zany ao anatinao avy amin'izay nitenenin'i Jesosy. Hozy Jesosy, raha vao eo miova ny zavatra rehetra. Eto izy zao miova ny zavatra rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy mba asitera, mba raisam-pifaliana moa zany teny mpinono zany Tafitro anatin'izany kely ianao le izy tsy any amin'le anao ka ny anary zany le problema enoy aloha pastera enoy aloha. Za tsy afaka meno aminao ela be, maika be tsika ene. Maika amaly problema ne. Hitan'ny pastera zany ny problemako tsy sira ao aminay. Hitanao ny sira mantsy afaka adiny telo avy eo hozy Andriamanitra hoe 5 miliara izy. Dia inona ny tany sainao le adiny telo milama anaty le teny iray mandeha. Samy milama fotoana eto tsika senao nefa tsy milama ihany le izy avy eo. Ka hafa any ane le miresaka mahatonga anao tia miresaka amin'ny pastera io tsy dia miresaka amin'ny Jesosy ianao. Le tsy maintsy tataraiko mihitsy, tsy maintsy mba henolo mba meo fotoana satria maninona tsy napetraka tany amin'ny Jesosy le izy dia za tsy miteny hoe tsy ilaina miresaka amin'ny pastera. Tena ilaina miresaka amin'ny pastera. Azonao le tiako teneny indray miresaka zavatra tsy tena nany dia nisomoka mipetaka ane teo amin'ny akibe tongotra akavanana pastera. Teny kapohaka izy dia lasa mivilana indray ny akibe tongotra. Henolo pastera. Tahin'Andriamanitra ianao. Teo izy Jesosy avy eo. Tiako misy finoana anankiray sambatra izay tsy tafitohana amiko. Zany hoe ny revelen'i Jesosy fa misy olona zany tafitohana aminy. Aoka mba tsy hoe ianao intsony ny tafitohana amin'ny Jesosy. Ireo tsy avy aminy zavatra mety heverinao fa manjo, mety tsy tianao eo. Mety fahadisoana fanapa-kevitra ny raisinao. Mety toetranao. Mety zavatra nafafinao fa tsy izy. Izy ary tonga eo hanampy sy hanangana anao. Alleloia. Nen'i Jesosy zany tonga dia izao impact, to dia fiantraikany. Fa efatra farany ilay jiolahy teo amin'ny hazo fijaliana.
Luc 23, 39 à 43 aminaran'i Jesosy. Ary ny anankiray tamin'ireo olon-dratsy nahantona teo ireo dia niteny ratsy azy. Niteny ratsy a! Nefa Jesosy ny eo zany a. Azareo amin'izay ve le fomba fampiresahany e? Hitantsika hoe efa rano le niteny ratsy any e? Mba miteny ratsy any. Hitanao vakio ny Baiboly aiza efa rano miteny ratsy e? Tsenao ve Kristy raha angaty efa vonjeny tena anao zay a? Diso! Kristy tsy mamonjy ny tena fa mamonjy anao. Révélation mitenteny foana. 40. Dia namaly kosa ilay anankiray sady nananatra ny namany ka nanao hoe ianao ve dia tsy matahotra an'Andriamanitra na dia izao samy voaheliko izao aza. Efa samy eto dia tsy mba mandiny tena. Marina neny any amelohany antsika e. Meloka any antsika e. Ary mandray mivalina atao antsika. Rarina antsika raha miantona eto. Fa ity lehilahy eto ampovoany ity tsy nanao ninonninony. Izao no tiany tenenina. Aza manome tsiny ianao fa io ampovoantsika io tsisy tsiny. Avy amin'ny fanjakanao ianao. Hiteny finoana amin'izay Jesosy. Lazaiko aminao marina tokoa. Tsy miandry ny fahatongavako amin'ny fanjakako ho akanao androany. Rehefa avy eo. Dans quelques minutes akipy fotsiny ny maso dia miontsika. Ny olona matahotra daholo zao ho fatsika fa tsy problemanao zany satria zany mametoko vao mikatona eo masonao miontsika. Ary le fionana tsy any amin'ny fijaliana fa tonga dia Paradise City. Mety mizavatra tsy azonao moa toy ny aleloinao sy ny amainanao tsy mivoaka ohatry ny zarara azonao le izy. Ozy izy ity lehilahy ity tsarovy rehefa avy amin'ny fanjakanao ianao fa oviana ke Jesosy no avy amin'ny fanjakany rehefa iverina izy. Dina ny valiteny Jesosy eny tokoa rehefa ho avy ny fotoanan-javona ny fiangonako amin'izany dia ho tsaroako ianao. Fa mba raha-pahatonga an'izay aloha mihinana an'izay nafafon'ny tiany amin'ny fiainana tsy hita aloha ity. Zany ve? Zany ve? Tsy azonao ilay fanotrona ny asa teto. Zavatra angatany rangahy rehefa mba hiverina ianao 2500 ans. Ozy Jesosy aneo. Ozy Jesosy aneo. Zay le teny miteraka finoana hoe aneo. Jesosy misy vola tokony aloha zay aloha amin'ny faran'ny volana raha mba mety na mba aloha kely ny faran'ny volana zao mivaliny aneo. Raisy ny anio anao amin'ny anaran'i Jesosy. Raisy ny anio anao amin'ny anaran'i Jesosy. Nantany ty jiolahy ty. Tsy ianao ve Kristy e? Namaly ve Jesosy? Hitanareo ve? Tsy mamaly izy eo zany Kristy vazabehivavy eo. Tsisy teny. Zay miteniteny foana dia miteniteny foana. Androany io nasedra miteniteny foana dia mbola hitsiny eto amin'ny toerity izy miteniteny foana intsony. Tsotra le jiolahy io, jiolahy tsy nahazo fananarina, nahazo fananarina tsy niraisiny. Alleluia. Tsy nangetaheta lalan'i Kristy akory izy, fa fanomezan-tsiny Kristy hoe ianao koa Kristy tsy mihetsika, tsy mahalala ny ataonao. Teniteny foana tsy mahafehivava. Le jiolahy anankiray kosa nahalalan'i Jesosy hoe ity lehilahy ity ozy izy tsy nanao tsiny ary za tsy manome tsiny azy. Zay le resahana, zay le fepetra resahako aminao mba ahafahanao misitraka fanotronana. Tena kekinao aza fatra-panome tsiny an'Andriamanitra hoe. Fantatrao ny tenen'ny Elio, ozy izy Elio tamin'ny Job. Lavitra an'Andriamanitra ianao ratsy ary Job ane tsy avy amin'Andriamanitra ny ratsy. Andriamanitra tsy manao ratsy mihitsy. Job 34:10-12. Zao le finoana. Rehefa tsy manome tsiny ianao, rehefa mahafantatra fa tsisy tsiny Kristy, dia hitanao valiana aingana, valiana mihoatra. Tsy mahentehaka ao an'Andriamanitra. Valiana aingana, mihoatra. Avereny izay, valiana aingana, valiana mihoatra. Amin'ity taontina mety amin'ny fikasan'Andriamanitra fa mifanotronona hiasa faingana. Ary fantatrao fa karakteristika amin'ny fanotronona dia miasa mamaly mihoatra no izay heverinao izay angatahanao. Eto Andriamanitra manome kritera faran'izay tsotra, aza manome tsiny an'Andriamanitra ary mahita an'Andriamanitra ho tsy misy tsiny eo am-pitondrana fiainanao. Misy taona rehefa ileo amin'ny dosy tena mankasitraka tena mba manana fotoana ohatr'izany. Tsy hisaotra ny amin'ny asolanao ianao rehefa tsy sola ianao tsy izay fa ianao ny etahanao io hisaotra Andriamanitra fa zavela izy tsiny hoe raha za zao ny lavako kosa reny zany efa le jiolahy eo nefa aleo reto misaotra. Feno fisaorana eo am-ponao hoe io ny fiainao androany io mety ane io raha tena misokatra ny ao anaty. Tenena kekinao mety ane io raha misokatra ny ao anatinao e.
misy taontsika mieritreritra hoe kalizy anie zao ny zavatra ny ainako nisy bandy zay zany dia nananina dia ny fitany dia malahelo be ny foko fa nga indray no bandy raha izay ka izy mihitsy ny tiako zay problemanao zany ka izy mihitsy nandratra anahy dia manina anao manaiky horatrainy ao foana mandraka hoe izy efa manambady amanjanaka manao ny fiainana tsy mieritreritra anao sady tsy mahatsiara anao tsy malahelo anao akory ianao mitomany rero amin'ny 4 taona zay traka me ho an Jesosy zany vesatra zany hatreny rapitso tsara lavitra ka le izy paster nisy olo zay nanimba ny fiainako fa zaly izy dia ohatr'izao dia tsy simba nefa fizy miteny fa simba ny fiainanao za zao mahita eto fa tsy simba ny fiainanao tsy le zao ny pozinao mahafatifaty anatin'ny sarin-do mifantoka amin'ny fahamendrehana eny atrehan'ny tompo eny lehilahy hoe dia manefa efa tanina tsara efa raikitra va tsy simba zany anie ianao laingany devoly zany tsy simba zany ianao ny simba ve fiadiana voaforona melezana anao reny ny simba tongavany eo amin'ny fiainanao tsy simba ianao avy reny tsy simba zany tsy simba zany mitraka amin'ny fiainako fahafenonana eo amin'ny fiainako avy reny voata samy hafa ny taloha sy ny rapitsoko ty taona tsara satria tonga saina miaraka amin'Andriamanitra avy reny tsy manome tsina an'Andriamanitra tsony sady misokatra amin'ny masoko fa Andriamanitra tsy tsina izy mahentehaka ao an'Andriamanitra tsy mahentehaka ao an'Andriamanitra alleluia alleluia fitiniko le izy rehefa miteny Jesosy dia misy finoana zavatra voaray zao rehefa resaka tamin'ny mpisorona be dia hozy Jesosy ho akaiky ny herin'ny olona ary hiverina ny olona eo le nahalavo anao ho averina eo ianao ohatra hoe tsy haiko ohatra hoe sady ny sarahan'le bandy ianao mazavy zany sady ny sarahan'le bandy nandefasany saritany amin'ny Facebook ny afa-baraka be dia zao fantoha tsara fotsiny fa hiverina mikery sy voninahitra be ianao tonga dia sarinao sy le lehilahy tena adama tsara vita mariage sady misy le 3 minutes le highlights tena tonga dia le misetroka sy le io ny tenen'i Jesosy avy any amin'ny rahona misy rahona tsy haiko hoe azonareo ve zany mety voaroaka tany amin'ny asa io sady niendrikendrenana angalatra rehefa tsy ianao mihitsy le izy hiverina mikery lasa ianao tompon'le orinasa nandroananao tsy mahentehaka ao an'Andriamanitra zay ane le hoe hiverina le izy eo amin'izay nimezana eo reny fianakaviana tsy alena any ho iasa ny herin'Andriamanitra fa mifantoha tsara ianao ho averina eo amin'iny position nimezana anao iny ho averin'Andriamanitra eo le tantaranao mba hijery ny olona hoe tena misy laza ny Andriamanitra zareo tafa ianao zany fa aza mijery tsika zany amin'ny anaran'i Jesosy amen mitsangana ianao zafady ny anaran'i Jesosy Kristy tompo rehefa nantany Jona mpanao batisa ianao ve ny Kristy dia zao ny valitenin'i Jesosy tsy le za ny Kristy ny zava-dehibe fa ny vokatra rehefa eo androany marina sokafony ao anatinao fa eto izy ary sokafo fa takanao fa miaraka aminao izy dikan'izay any amin'izay alehanao afaka isy jamba mahiratra marenina mandre fagagana mitranga ianao fotsiny sy tonga saina averiko ianao fotsiny sy tonga saina ianao fotsiny tsy révélé fa la ny hevitra amin'ilay Kristy sa tsy Kristy nefa ny problema be dia be mila vahana toy Jesosy tsy any amin'ilay hoe Kristy sa tsy Kristy fa jareo mivokatra nisy jamba teo nijaly 4 taona nahiratra izy Kristy zany satria zany Kristy zany tonga amonjy inona ny ilany io jambo io inona ilay famonjena voaray fampahiratana jambo izy teo aloha mahiratra izy zao mantra ianao androany manankarenao rapitso tapaka ianao androany manambe ianao rapitso mpangataka ianao androany mpanome ianao rapitso androany ianao mitsoka an'ireny microfinance mitady hakanentanao reny rapitso ianao manana banky tena raisy zany teny zany dia mba inoy anova zavatra Andriamanitra tsy izay ihany fa ianao ratsy fanahy be io lasa tsara fanahy be tampoka amin'izay tindavy io ny lelalelanao mifaninana amin'ny akola ao tokotany manomboka gaga ny olona mifindra trano anga le olona iny tsy mifindra trano fa tsy mitabataba be tsony izy lasa mona tsy lasa mona iny nona ohatry ny ovy izy ene izy le mpiady varotra be hoe anina 200 ataovy 3 io
zay fa lasa mpanome, lasa mpizara, lasa manome an'ilay olona be dehibe zany manamana an'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Hozy ilay jiolahy, raha teto ianao makatsy makaroa, teo izy Jesosy, ho an'ilay tsy manome tsiny, ho an'ilay mahita na tsisy tsiny, tsy rehefa ho avy amin'ny fanjakako fa androany. Gaga be ilay raga, androany rehefa avy eo fa akipio fotsiny amin'ny maso, ao akipio amin'ny maso. Tanotry ny hoe nakompanien'i Jesosy hatreo amina sambatra be. Ny fiteny zao mety hoe tena to dia tsado very zoky rehefa tonga any amin'ny fanjakany a. Hozy Jesosy, tsy rehefa amin'ilay any eritreretinao, satria tsara ny ao anatin'ny fonao, anio mihaona amiko ianao any paradisa. Ary zavatra mahafinaritra tsy niteny Jesosy hoe anio ho any paradisa ianao, fa za mbola tsy ho any. Hitanao, miaraka amin'ny Jesosy foana ilay valim-bavaka. Sarata misaora azy amin'ny fony ray manontolo, mankasitrà, voninahitra ny anarany, raiso ny tenim-pinoana izay voarainao, averimberena, vakivakio, dinidinio, averimberena androany ireo, iaino, misaotra raha eo. Misy finoana apetraka ao ambadiky ny teny, dia ny teninao, ny teny izay nambaran'i Jesosy, misaotra Jesosy ny amin'ny teninao, misaotra ny amin'ny fotoana androany maraina, voatany zay raha mandray an'izany finoana izany. Mankasitraka toa misy zavatra nalaminao ao amin'ny fotom-pisainana, ny fomba fijery sy ny fomba fiatrehana fiainana. Misy zavatra miova eto amin'ity toerana ity. Misy zavatra miova. Misaotra raha eo amin'ny anarana maheran'i Jesosy Kristy velona masina sy manan-kery avy Nazareta. Amen. Menaran'i Jesosy. Amen. Mahita miova ianao aloha. Ianao aloha. Mbola tsy tsofoka rano ilay situationao fa ianao mihitsy aloha miova. Inona ilay miova ao anatinao? Rehefa mandray an'i Jesosy miteny dia manomboka tsotr'ilay hatramin'izay. Tsisy an'ilay hoe kiraha Jesosy teny zany ka maninona, tsisy an'ireny intsony. Fa tonga dia zao ny tenenin' Jesosy. Dia zay ankoatran'izay tsy henoko, tsy raisiko. Za ary tena miangavy aza-janona. Aza-pidiry to dia aza-pidirina akory. Fa zay ny tenenin' Jesosy. Misy zavatra tsara be ho anao amin'ity taona ity, ao aminy sy avy aminy. Afaka hitsahatra ny ranomasonao. Afaka hositranina tanteraka ho tonga fo vaovao io fopotsipotsika sy ny ratratratrainy. Lotoiziko ilay izy. Fa tsy hoe ianona mihitsy nandratra. Dia izay ilay manaikoratra izay mihitsy ilay mila miverina amin'i Jesosy, za mihitsy ny diso. Izay ny ilay angatan'Andriamanitra fa tsy ianao manome tsiny hafa. Ianao matsapa ny tsininao dia hoentinao eo anatrehan'ny Tompo izany. Tsy avy amin'i Jesosy ikorotana io, tena kikinao, tsy avy amin'i Jesosy ikorotana eo amin'ny fiainanao eo hoe. Izy anie fiadanana hoe. Ary misy izay fiadanana izay vao manao anao hoe. Dia teneno izy kalma tsara fotsiny hoe raiso ilay teny verena tsara fotsiny fa ny tsara indrindra ny tranga hoe. Misaotra ray aminaran'i Jesosy ny amin'ny fotoana androany sy ny famindramponao. Tsarovy tsara ray hiatrika fianarana, fiainana andavanandro, asa aman-draharaha, fitokanana, fiatrehana an'izao tontolo izao mbola ametrahanao anay sy hitehirizanao sy hiarovanao anay. Misaotra raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, mankasitraka anao izay. Misaotra fa mianatra izay hoe rehefa eo ianao, vokatra eo ny eo. Rehefa eo ianao ka manana toetra tsara izay, zavatra mety angatahany afaka 20 taona, 50 taona, raha-pitso, afaka ray volana, afaka hafainganao sy hamorahinao androany. Mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zareo ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao anareo. Amen dia amen. Zadino fotoana antsika raha-pitso hariva any amin'ny rokosi.